Wanandema tu Marcel Rakotomalala la floani malagasy rugby dia manoto vakana ny fandresena azo ny malagasy ao anatin'izany taranja rugby izany isan'ny zava-dehibe miandro izy amin'ity taona ity ny fifantsanana amin'ny filalao olimpika ho an'ny rugby 7 asokajy lasivavy tsara ny manamarika fa ity rugby lalaovin'olona fito ity dia anisan'ny manavanana ny malagasy tokoa raha mihoatra amin'ny rugby lalaovin'olona 15 Aone ny fanazavan'ny filohan'ny malagasy rugby. Voalohany indrindra aloha dia tiako mariana mitsika fa sisy izay ny zavatra vitan'ny malagasy rugby nahazo ny champion ny OCNDA tsika vao farany teo a lasa ny FDM zao ndray tsika dia champion d'Afrika junior amin'ny groupe B zany ary tsy tongatonga ho azy zany zavatra zany a amin'izao vanim-potoana misy antsika izao a indrindra amin'izao pasika izao a ary ti averiko indray zany fa asakasaka izay manenjika foana hoe marary ny rugby ngamba nareo mpanao gazety ngamba no afaka manamarina zany hoe marary ve ny rugby malagasy sary zao fotoana zao tsy amaly ako ny fa inareo no asaiko mamaly azy a asaiko satria nareo a no mitaizany vahoaka malagasy a mitaizany petit baolina lavalava mba andeha amin'ny lalana tokony alehany zany fa tsy ao anatin'ny fanenjehana olona sy ny fitapitaka sy ny zavatra mafafilangeraky ny tanàna no ahitana vokatsoa ohatran'izao dia ankoatran'izay zany a dia maria ketona fa di manan-tena foana zany a ny fiaraha-miasa amin'ny fitondram-panjakana satria tena hiezaka lehibe tokoa ny nataon'ny malagasy rugby a satria raha antsika mahafantatra ny toejaraha eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao fa tsy mbola misy mihitsy zany a ny vola mivoaka amin'izao fotoana izao a nefa dia niezaka ny malagasy rugby a nanao an'ireny championn'ny OCNDA ireny a nandefan'ireo ankizy ireo a tany afrika niatrika an'io champion d'afrika ho an'ny junior io mazava ho azy aloha fa vao teo no sedra nanomboka an'ireo groupement ho an'ireo asety izay andeha anao cdgile zany a dia nitanjona moa zany dia mazava tsara fa ho avy indray mivokatra fahatelo a dia ny médaille d'or amin'ny cdgile fa ny tena zava-dehibe amin'ity taonyity zany a ankoatran'izay efa azo izay zany a dia ny champion d'afrika sady éliminatoire ny jeux olympiqua anakoroa ho an'ny asety lehilahy sy ho an'ny asety vehivavy ankoatran'izay a dia misy ny jeux africains izay atao any maroka io a dia anisan'ny tena zava-dehibe koa ho antsika gasy koa zany anaposontsika hoe atraiza ny tena atanjaky ny mpilalao malagasy a eo amin'ny lalao rugby amin'izao fotoana izao.